Ndao andramana e! Izy Dina Dia izy Zara a! Dia za Tiffany. Dia izy Mathieu. Dia zahay a! Food Lovers! Androany indray nareo a dia hoentinay ato anatin'izao inter-saison izao a hanandrana inona tsika Ny androany? andramantsika indray androany izany dia nem. Nem. Nanao sélection-na nem kely maromaro izany izay Zara zavatra efa fihinanay matetika ihany ilay izy. Vidinay matetika. Dia Asehonay classena anareo kely hoe ilay izy a. iza ny hitanay hoe voalohany faharoa fahatelo a top fruit Top izany a fruit a, no ny ataontsika nem androany. Androany dia andao antsika e, andao andramana e. Anombohantsika ny dégustation nem androany zany a dia ao amin'ny fuchsia. Ty nem fuchsia ty a ohatrino moa 500 ny nividiananay anazy a teo amin'ny fuchsia eo Ambondrona, ino moa ny anaran'io? Ambodifilao. Dia tapahany dina zany le izy tao a dia asehonay anareo. Ohatran'izao zany a ny ao anatin'le nem ny fuchsia. Manaraka, mpifaninana manaraka ao amin'ny Epibouffe. Nem ny Epibouffe zany a 700 ny anankiray a. Dia andramantsika indray. Epibouffe moa zany eny Ankadivato eny misy anazy akaikin'ny cité a. Dia ho andramantsika indray. Dia ohatrohatr'izao indray zany a ny ao anatin'ny nem ny Epibouffe. Zay zany iny. Manaraka zao a ato amin'ny Totobatin'Ambondrona. Tsy haiko aloha ny anaran'ilay teo na Totobatin'Ambondrona ny fiantsonay anazy hatramin'ny mbola kely a, nem efa fihinanay hatramin'ny mbola kely ity dia mba zarainay anareo hoe ohatry ny ahoana. Dia sokafan'ny papadina ihany zany ilay izy a, ohatry ny ahoana ny ao anatiny. Ohatran'izao a ny ao anatiny. Manaraka ao amin'ny La Voix du Rossignol. La Voix du Rossignol koa zany a manao nem zareo a dia ny vidin'le nem a ohatrina moa vidin'iny 600 dia le antotobato teo koa 600 a azafady fa adinoko dia ohatran'izao indray a ny ao anatiny 600 a ny vidiny ao amin'ny La Voix du Rossignol eo Andravoahangy ampitan'ny Lux. Farany fa tsy ny kely indrindra Joyau. Joyau a, be dia be ny toerana misy anazy a, anisan'izany amin'iny partie Ambohidraraby iny a. Dia ho tapahany dina indray ohatry ny ahoana ny ao anatiny. 400 ny vidiny. Ohatran'izao, ohatr'izao zany a ny ao anatiny. Dia ireo avy zany a ny andao andramana antsika androany a, dia asehonay anareo hoe Iza ary no tena matsiro indrindra aminay? Anao ndao andramana amin'izay zany tsika dia atombotsika any Ambodifilao aloha voalohany Any a. Ambodifilao tsika dia ao ny Nem ao amin'ny fuchsia. Fuchsia. Ty nem ty zany nem ohatrina moa ty? 500. 500 ty nem fuchsia. Dia tapahantsika aloha zany a. Somary bledabledaka. Somary bledaka ilay izy satria efa somary nisy voyage natao zany teny an-dalana teny tato Ambodiary sy ny Pavie. Niaritra ny mafy izy zany e. Ohatran'izao a. Dia ty ny anjaran'i papa a. Andramantsika Tiffany izany. hihinana sa tsy hihinana? Hihinana. Dia samy miteny hoe ohatry ny ahoana ny tsiron'ilay nem. Ahoana ny tsiron'ilay nem ry Zandry? Matsiro be ilay nem ahoana? Mamy be. Bakoly ny marina e. Mamy be ilay izy. Le farce no tiako eny. Efa misy farce ny anazy. Ok ary. Tsy tia averina. Tsara ka. Mamy eo tsy mamy matsiro loatra ao anala izy. Ny anah indray a, tiako be ny tsirony a, fa le menaka no lasa mi-prendre dessus. Manaraka. Manaraka ao amin'ny. Ao amin'ny Epibouffe. Epibouffe any Ankadivato a. Ankadivato a. Eo amin'ny cité. Ty indray zany a 700 ny vidiny. 700 a, mandeha tsifolofolo. Tsy Pack. maintsy folo no Misy vidiana. pack de 10 a. Ohatr'izao zany ny tarehiny. Pack de 10. Ao an. Zany drinana. Ty. Ohatrany hoe matevitevina ny azy le paty mikarepoka an. Dia ohatrany hoe chair à saucisse zany ao anatiny. Za ohatrany hoe mahay fofotrondro. Chair à saucisse efa ohatrany mahay fofotrondro an. Dia. Chair à saucisse de poisson zany. Ah, ohatrany hoe le saucisse le chair ampiasaina angamba. Mixer le izy. Misy misy anay any zany. Nofo henakisoa. Ok. Fa somary lavidavitra zaho. Manaraka ato amin'ny totobaton'Ambondrona. Totobaton'Ambondrona. Ty le tsy mety haiko mihitsy ny anarana fa ny mavidinay tamin'ny mbola kely dia eo amin'ny totobaton'Ambondrona e. Le any farany ambany. Ty zany a lasa niakatra 600 fa tamin'izany fotoana izy mbola mora. Ty zany Kely be mihitsy na maheno Tena zoky. céleri anatin'ity. Dia Tsy haiko na ianareo mikarepoka le izy. Karepoka be an. Dia maheno céleri ao anatin'izy ity. Dia le le boulette an, tena ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe boulette chinoise le en avantany ireny ao anatiny. Tena tsara zany Zay le ny nofo momba azy. kisoa ao anatiny. Nofo kisoa. Manarak'izay an, ao amin'ny nem ao amin'ny La Voix du Rossignol. Andravoahangy an, ampitan'ny loko sa misy anazy an, dia vidiny an 600. Ty. Tsapahantsika indray izy an. Ty efa misy mitapaka ny anahy. Somary milahadahatra izay rehefa mividy an'ity eo. Somary tsemboka moa izy izany. Ty zany ohatra mitapaka. Ty tsy tiako voalohany hoe be nofo ilay izy. Dia misy céleri ihany koa izy. An? Matsiro tsara ilay voa. Mitovitovy amin'ity ny tao anatiny. Tongolo an, céleri an, nofo kisoa an. Reny be daholo. Le pâte fotsiny an, par rapport amin'ity tsy dia mikarepoka. Mety le mety le tsemboka le nafana angamba. Tana Fa sachet. fa tsy dia mikarepoka izy par rapport amin'ity. Dia farany fatiny kely indrindra. Ao amin'ny joyau. Joyau. Eh, joyau zany. Joyau izy ity na mety foana na joyau na Ny joyau. joyau zany an. Ny joyau an. Ahitantsika misimisy légumes ao anatiny. Misy carotte an. Misy carotte. Dia misy céleri an, dia tongolo an, dia nofo nofo kisoa. Dia mamy. Mamy. Tena indrindra. Dia eny ny nofo kisoa. Mamy an, Mamy. par rapport an'ilay ambiny teo. Tratran'ilay carotte ao anatiny angamba izany, ilay légumes ao anatiny mitondra maminy. Misy hamamy ity izany. Dia Hanao classement Hanao amin'izay classement atsika. amin'izay atsika. Iza zany an? Ny lahy iza nahita an'ilay tena coup de cœur Ny anahy an'lah? zany coup de cœur. Top fruit zany nametrika zao an. Ny anahy zany ny classement-ko ao anatin'ilay top fruit an. Ty aloha anisan'ny hitako hoe tafakatra ao amin'ilay top fruit. Fahafafiry. Ça va, mais c'était entre la Totobato sy la voix de de inona moa du rossignol satria maninona ny an'ny Totobato mikarepoka ilay izy Mikarepoka, na dia fa ny karepoka. anazy an tsy mikarepoka nefa ny an samy natao tao anaty sachet daholo ireo. Donc ty ny faharoa zany. Ty ny faharoa, ty zany voalohany. Voalohany ty. Manaiky ve aloha ialahy? Manaiky aho. Ty zany an voalohany an nem-ny Totobato ny Ambondrona. Faharoa an, la voix du rossignol an, inona no tena itiavan'lah azy? Le garniture no ao anatiny fa tsy ampy mamy touche le mamimamy kely ohatran'ny sinoa ohatran'ny ity zay tsy ampy kely aminy. Ampiana maminy kely zany ity. Dia iza ny fahatelo ny an'lah? Dia ny fahatelo an, aleo angamba ny fotsy miangatra. Plutôt an, ny anah plutôt ty. Fuchsia? Satria Satria maninona? Ty an, manana an'ilay touche kokoa chinois izy. Dia nefa ty ny problème-ny an, misy an'ilay somary dense kely ilay pâte Ilay pâte-ny? aloha aloha. Amin'izay ahoana ny avis? Miombon-kevitra an'i Dina fa misy fanatsarana ity na dia fahatelo ary ny an. Ilay menaka izany an, somary entina am-bavaka kely mba hahena izany fa tokony ho tsara be mihitsy ity nem ity. Dia zay an sy zay an ny dégustation e! Zay an! Dia andao andramana foana an! Tohizantsika foana ny saison an! Dia aza misaraka amin'ny DNS Family! Ndao andramana e! Ndao andramana e! Dia zay sy zay an ny dégustation-nay an! Tato an-trano a, nanao an'le classement ana nem a. Dia mba tantarao anay amin'ny commentaire hoe aiza avy ny fividiananareo nem a, misy nem karazany maro koa, misy hoe nem ovy, nem bopohatra na nem hafa, dia mba soraty eo hoe aiza ny fividiananareo nem raha mbola tsy hitanay a, dia iza no tianareo indrindra tamin'ilay nem nandramanay teo. Dia aza misaraka aminay dia andao andramana foana e! Andao andramana foana e! Bye bye!